fait bien si on regarde les autres pays du Madagascar, parce que j'ai fait le tour du Madagascar, j'aime beaucoup le Madagascar. Izy Ramatou Isa Monti Sarasino, teratany italiana, manampahaizana amin'ny psikolojia. Izany indrindra no anisany nanosika azy anoratra sy namoaka boky mahakasika ny fahitany ny nosy be. Aminy dia fitiavana manokana n'ity nosy ity no nahatonga azy anampy ny mponina eto sy ny olona sahirana voan'ny diabeta. Giovanna Sarasino no fikambanana tantaniny, miara-miasa amin'ny fikambanana italiana tao hoe Amadia. Goavana ny asa sahan'ny Ramatoa Isa, ankoatry ny fananganana ity tobim-pahasalamana fizahana diabeta eto Elleville ity, izy ihany koa no miantoka ny fanatsarana ny trano fiterahana sy ny fitaovana ampiasaina ato Jamanjara mba hamporisiana ny vehivavy bevoaka amonjy toeram-pitsaboana rehefa hiteraka. Navoazy le maternité nataony carreau de le table d'accouchement koa nameny vaovao le fadratsy talony solony de rete ponge rety sy couverture ny matela. Izy mafoy zavatra no zay zavatra teneny tsy maintsy tanteraka. Isaorana koa zegny association Giovanna nikarakara ty l'hôpitaly ty nampandrosotsy ty nampatsara izy. Misy fiatraikany lehibe eo amin'ny fomba fiasa sy fandraisana olona eto ireo rehetraireo hoy ny mpampivelona. Ny tena misy fiovany be le olona lasa mazoto mandeha ato amin'ny hôpitaly mahita le fadiovan'le hôpitaly. Alors, io vengo regolarmente a trovare questi bambini. Tsy miravoravo tanina koa i Ramatoa Isa amin'ny fanampiana ny zazakamboty sy nariny ray aman-dreniny tezaina eto amin'ny akany Stella Marianos be Klemaina Rabatana na aratsaina reto ankizy reto. Le sasa ireo sany sasa tsy tia ny ray aman-dreniny ny ankamarony, avy any ambanivohitra manodidina, misy avy any Atuliara aby, avy any Atuliara, Tamatavy, diosesiny Ambanja, Amandisara, Port Berger. Zareo roa taona ka hatramin'ny telo ambin'ny folo taona. Rehefa vita zany ny opération zareo de sitanareo de mangala sasa vaovao indray. De miverina any amin'ny ray aman-dreniny zany zaza rehefa sitana. 15 zareo amizao 16 miaraka amin'ny lemona marenina. Mandresy lahatra ireo mpizahatany italiana no ataony Ramatoa Isa mba handray an-tanana na ankizy iray aza amin'ny fikarakarana ny fahasalamana izy ireo. Zaza nakefatra zao no mba misy parene. Fa ankoatran'izay zany ohatra ny freny voyage de ny congrégation miatoka, avy eo mba misy olo mba sendrasendra mandalindalo ohatran'izao, ohatran'zareo mandalindalo de manome zay fony zany ny olona. Mandeha irery Ramatoa Isa hatreto amin'ny fanampiana sy fanatotosana ireo asa rehetra ireo. Tsy dia fanaony loatra koa ny manam-piarabola fa mitaiza sy manome fomba fijery vaovao ho an'ny fiarahamonina. Fanentanina ireo italiana tonga eto nosy be hanjifa ny bokiny no anisan'ny loharanom-bolany, eo ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ny malalatanina ny Italia toany Ramatoa Laura Torizy, mpilalao sarimihetsika fatadaza ny Italia. Ramatoa Isa Monti Sarasino, olon'ny fiarahamonina sy manam-piniavana no afantarany maro azy eto nosy be.